Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mpanafaka Kristy. Tsy misy marina na dia iray aza, araka ny ao amin'ny Romana toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Samy nania avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra, tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory aza. Fa izay mino an'i Kristy kosa dia tsy hitoetra amin'ny maizina, araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko faharoa ambin'ny folo andininy fahenina amby efapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Izaho tonga amin'izao tontolo izao ho fahazavana, mba tsy hitoetra ao amin'ny maizina izay rehetra mino Ahy, sady ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, araka ny ao amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy, ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Matokia, vavaka isika. Kristy ô, misaotra Anao manafaka anay ao amin'ny siokan'ny fahotana. Amen. Fiadanana e!